Yo, salama jiaby. Azo tampenagna sofigna faramitampigny sofignao de efa very anao satria antsika ilaza vaovao sy ny zavatra mandalo eto amin'ny tanintsika. Fa mialohany ilazantsika izany zava-drehetra izany dia azadino foana ny miabone ny sainina antsika ary indrindra indrindra manisy j'aime ny vidéo noho ny farany dia hametraka ny commentaire ihany koa. Ndeha ary ataontsika izany fanaovana abonnement izany mialohan'ny zava-drehetra ary like this to subscribe our channel and like the video and finally to put a comment. Ny hampidirantsika azy amin'ny fanomboana voalohany moa dia ireto hitantsika amin'ny sary ireto. Hita fa potipotika no sady may lavenina sisa no hitantsika ireto. Ireto moa dia any amin'ny distrikan'ny Morafeny be, trano miisa sivy no may olona 5 amby 30 kosa no traboina vokatra ny asan-dahalo tao amin'ny fokontaniny ambodiriana kominina Morafeny be faritra Milaka moa izany mazava ho azy. Tena mampalahelo e, raha olona misy fo dia tsy misy tsy mangoraka raha vantany vao mahita ity sary ity, fa tsy misy azo atao hafa tsy mampahery noho ny zany dia mahereza fa fomba ny fiainana io ary izay tokoa moa ilay fiainana fahoaiza moa. Zay moa ny tany amin'iny Morafeny be iny ndeha isika ilaza zavatra hafa indray. Ity moa dia anisan'ny mpanakanto izay tena manana ny lazany ary tany amin'ny Class Info no tena nahafantarana an'ity mpihira ity. Ity moa dia mitondra anarana Bolo ary Ralobo no tena fiantso azy, Ralobo no tena terma fiantson'olona azy any anatin'ny sehatra mozika. Manana ny maizy azy ity namana ity noho ny zany dia mankalaza ny tsingeritaona nahaterahany anio i Bolo, mpanakanto malagasy manana nylazana araka izay efa nolazaiko teo. Mirary soa e ary misondrota amin'ny avo, aingane ho tanteraka daholo ny kasa rehetra izay kasainao ary mirary fitisambatra ho anao ihany koa izahay ato anatin'ny ity chaîne ity. Ndeha indray isika hijery kely ny resaka izay nataony herinay fanirisoa ary anisan'ny fanerana moa izy ity no sady fanambarana. Toy izao moa ny fanambarana sy ny fanerana izay nataony herinay vo tao anatin'ny kontony moa izany mazava ho azy. So variana any Faratsio fa any Andilamena dia ny chef distrika sy ny delegue mihitsy no nanapropagandy. Dikan'izany dia tokony fanana ny vatony irimara tany fa raha tsy manao an'izany kosa i ACC dia korompi ny anarany hoy herinaivo. Fahentsika ihany izany fa tenenina ihany izany ny hafatra izay nataony ity namana ity ary sady hafatra moa izy ity no fanerana hoy aho teo. Fanirisoa moa milazan'izay ary fanirisoa irery ihany no namoaka izay afatra izay noho ny zany dia miandry any HCC satria any HCC irery ihany no mandidy sy manapaka ary ny didy izay avoakany dia tsy azo ivalozana. Ity anankiray ity dia anisan'ny tena natalanjona sy nagagany maro ihany koa. Resaka tao Alampaty moa izy ity. Tao Alampaty roa kitapo no natsipiny ireo lehilahy miisa roa tao anatin'ny kirihitra rehefa nifanehitra tamin'ireo zandary nanao fisafoana tao amin'ny fokontany Ambatomitsangana. Ambatomitsangana moa dia kominina Iarinarivo distrikan'ny Ambohidratrimo. Alina tokony tamin'ny 100 ora moa io zavatra io ary rehefa nojerena ny tao anatin'ny kitapo dia tao Alandava 4 isa no tao anatin' ireo kitapo ireo. Ireo roa lahy kosa tafatsoaka araka izany, izany no isan'ny vaovao izay tena nagaga ary nahatalanjona koa dia ampahafantarina isika rehetra ato anatin' ity chaîne ity. Rehefa nivoaka moa io vaovao io dia maro ny olona nametra-panontaniana hoe tena misy mividy marina tokoa vereny tao Alampaty ireny ary raha toa ka misy mividy mba atao inona marina moa ireny zavatra ireny hoy ireo olona izay nametra-panontaniana. Izay moa dia tsy fantatrantsika fa ny zavatra fantatra fotsiny dia tsy azo atany zavatra ohatran'izany ary enjehin'ny lalàna ihany koa. Igny amin'igny ho izisy fomba fiteny anankiray izay fa ny manaraka dia hiresaka mikasika any Andriamatoa Naivo Raholidinina. Izany Naivo Raholidinina izany dia anisan'ny tena malaza ihany koa ao anatin'ny tambanjotra ary rehefa mamoaka ny fanehoan-keviny izy dia tsy maintsy miteraka resabe foana. Toy izao moa ny fanambarana izay nataony Naivo Raholidinina: mila sahy manala ireo olona tsy mahomby tamin'ny fomba fiasan'ny filoham-pirenena raha tena vonina hampandroso hoy Naivo Raholidinina. Tokony hisy
Manaraka izany ny fanovana ny governemanta rehefa tafapetraka ireo solombavambahoaka voanofidiana teo ireo hoy ny mpitarika antoko TGV ao amin'ny boriborintany fahadimy ity. Isan'ny lesoka tsy nazahoany ery maravato tamin'ny faritra sasany manko izy ny tsy fanaovany ireo ministra asany vengana ka nohon'izany mila saha manova ny filoham-pirenena hoy hafatra atrany izay nataony Nevokely. Nevokely moa ny filazany ireo olona azy ao amin'ny tambanjotra fa ny tena anarany moa dia Andriamatoa Hajaina Nevo Raolodina. Izay ny fahitany Nevo Raolodina ny zava-misy ary izay ihany koa ny afatra izay nomeny koa dia jerevantsika eo hoe tena marina ve izany zavatra teneniny izany ary tena nandaitra marina ve ny hafatra izay nomeny izany fa isika dia milaza ny zava-misy ary manaraka ny zavatra mandalo ihany koa. Ajanona antsika koa ny mikasika an'izay Nevo Raolodina izay ndeha isika iresaka resaka hafa indray izay tokony holazaina ny ankoatrany resaka izay efa nolazaina teo ary ankoatrany izay Nevo Raolodina izay. Andalo kely eny Amaraboala atsika. Maraboala moa dia komina Ambalakiradzy ary distrika ny Mandritsara. Raha vao miresaka izany Mandritsara izany dia be dia be ny zavatra misy ao ary be dia be ny zavatra mankalaza an'io distrika ny Mandritsara io. Toy izay efa voalaza matetika tato anatin'ny tisainina ity ny hoe omby ary izany indrindra no nisian'ny festival sabotsy be teo tselatsela teo satria fankalazana izany resaka fivarotana omby izany. Misy ihany koa ny resaka antsôtry. Antsôtry moa dia hitantsika amin'ity sary ity anisan'ny voamena fa tsy mitovy amin'ny tsaramaso sy tsy mitovy amin'ny reny kabary sy ny hafa fa ity dia anisan'ny miavaka kely ary tena misy amin'iny distrika ny Mandritsara iny. Arak'izany dia hisy ny antsoina hoe festival antsôtry maigny. Efa tsara petrapetraka ny lamina amin'ny fiatrehana izany ao anatin'ny roa andro. Anisan'ny fokontany ahitana vokatra antsôtry moa ao Maraboala komina Ambalakiradzy izany hoe distrika ny Mandritsara. Maro ny mpanangom-bokatra mividy izany antsôtry ao Maraboala iny izany rehefa tonga ny volana Jona Jolay. Misy ny hetsika ara-kolontsaina ho fanehoana mahazava-dehibe ny fisian' ity antsôtry ity izay hitondrasan'ny tantsaha ireo vokatra antsôtry mandritrany io hetsika io. Efa tsara petrapetraka avokoa ny lamina rehetra hiatrehana izany festival izany ary tanterahana amin'ny alatsinainy 25 sy 30 Jona ho avy izao io hetsika ara-kolontsaina ao Maraboala io ho fanehoana ny vokatra misy ao antoerana. Zavatra tsara ho fantatra moa izay ary mahafalanay ihany koa ny mampafantatra izany ianareo rehetra ato anatin'ny ity chaîne ity. Ity ihany koa dia misy hafatra mandeha ho an'ny kristianina eto Madagasikara ary sady gaga moa ity namana ity no nametram-panontaniana hoe mba hoviana marina aho ity no tena ho fanojy izany olona tena kristianina izany hoy izy. Toy izao moa ny hafatra sy teny izay navoakany. Isaka ny tenenina amin'ny toetra ratsy ny kristianina mpivavaka be dia misy milaza foana hoe tsy tena kristianina ny manao an'izany fa le tena kristianina nefa tsy ary niaro tamiko hoy ity namana ity. Ka izany indrindra no antony ilazany hoe mba tiako miaro amiko izany tena kristianina izany mba ahitako ny toetrany hoy ity namana ity. Ny hamaramparana antsika ny resaka moa dia resaka horonantsary izy ity. Hanomboka hivoaka ny volana Agosta ho avy izao ny horonantsary manome voninahitra ny Victoire Rasoamanarivo izay mitantara ny fiainana hatramin'ny fahazazany ka hatramin'ny izy lehibe. Ireo fiangonana katolika no andefasana ity horonantsary ity voalohany ary mpilalao 30 eo no eo no mandray anjara hanamelona ny tantara ity izay manodidina ny 10 ka hatramin'ny 80 taona moa ny mpandray anjara ao anatin'izany mazava ho azy. Nohon'izany dia andrasantsika ny fivoakany ary andrasantsika ihany koa ny hakanton'ny tantara ao anatin'izany horonantsary izany. Izay koa ny namarana ny videontsika ry tompoko vavy tompoko lahy koa dia misaotra anao ny hain'ny video hatramin'ny farany ary mbola miangavy anao foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay ato. Izay fa tsy ataonay lava ny resaka hametra beloma izahay ody izahay sao dia fa ianareo kosa mazotoa amin'ny zavatra rehetra izay atao. Veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay akory amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy. Izay fa gaby hoe tsaotsao amin'ny manaraka indray eo velomo.